Fitsenana antolodosy tokotetsy anosy zato hipoka olona ny arabe nandalovan'ny tolodosy tony nandritra ny fitsenana azy ireo teny anosy zato ny toteny amin'ny podium ny fitsenana ireto mpilalao ny barea ireto fa ny fitsenana an'ny Nicolas kosa dia teny itosy vahoaka marobe ny tonga ny tsena azy niaraka tamin'ny mpitsoka mozika ny androany tsy ahevina moa ity ranamana ity fa mbola nandeha niatrika ny lalao fifanitsanana izay iakarana mondial enina amby roapolo sy roa arivo izay nitanterahana tany Maroc montenany taorian'ny lalao famaranana ny tranona efatra amby roapolo sy roa arivo rehefa nantsony mpanazatra Corentin Martin handrafitra ny Barea A fotoana fo taorian'ny fandraisana azy ireo tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina androany moa nataon'ny fitsenana azy teny itosy ary vahoaka marobe ny tonga ny tsena ity mpilalao baolina kitra ity niaraka tamin'ny mpitsoka mozika betsaka ny zavatra izay horesantsika ato anatin'ity video ity fa mialohany hiresantsika izany zavatra rehetra izany dia mbola entanina toyny mahazatra foana ianareo abonné ny chaîne atsika ary asio j'aime ny video indrindra azadiny foana ny mametraka ny komantera ndeha aloha idirantsika vetivety izany fanaovana abonnement izany mialohany herisoantsika amin'ny resaka zay ataontsika ndao ary tompoko lahy ndao ary tompoko vavy abonné vetivety ary ny chaîne atsika. Ny vavony Cool TV moa dia namoaka ity loharanom-baovao ity maître Kira kintany baolina kitra malagasy fahiny anatin'ny tsy fahasalamana nefa tsy raharahin'ny fanjakana anatin'ny tsy fahasalamana sahirana eo amin'ny hoentimanana ity nitondra avy ny vonina pirenena nandritra ny 2020 taona ity ka mangataka fanampiana amin'ny piraitan-drazana aminy araka ny loharanom-baovao hatrany mikasika an'ity ranamana ity moa dia fisotroandronono amin'ny nampampianatra teny amin'ny EPP azy no ivelomany eo anatrehany izao fidangana ny vidim-piainana izao nomeny André Rajoelina fampanantenana fahoraisiny eny Ambohitsilotra sy Avoloha izy fa niverimena hatrany maître Kira izay 57 taona amin'ny ity taona ity ka amin'izao moa dia ao anatin'ny tsy fahasalamana ny tenany ary sahirana amin'ny hoentimanana ka mangataka fanampiana amin'ny piraitan-drazana aminy mangataka fanampiana amin'ny izay malala-tanana ka afaka manampy an'ity kintany baolina kitra malagasy ity fa manoloana ny zavamisy any Nepal kosa dia nisy teratany nepalien anankiray naneho ny heviny manoloana ny mpanao gazety toy izao moa ny fanehoan-kevitra izay nambarany ity ranamana ity efa nitondra teo izy ireo nandritra ny taona maro no fitahana ny vahoaka mahantra ary nolanina ho an'ny tombotsoa manokana ny volany olom-pirenena hoy ity teratany nepalien iray ity raha naneho ny heviny mahakasika ny fitondrana tao an-toerana marina moa fa nanoloana ny mpanao gazety izy nanao izany fanehoan-kevitra izany ny androany hiova ny zava-drehetra taorian'ny faharavan'ny gouvernemanta hoy ny fanazavany izy ireo anisan'ny tsara ho fantatra ihany koa ny an-toerana moa dia mbola mitohatra amin'izao ny couvre-feu izay ataony ireo tafika ao Nepal hanohirana ny mety ho fitohizany ny hetsika 20 farafakely no namoiny ainy ary 900 no naratra raha nitatitra farany mikasika ny fihetsiketsehana mahery vaika izay nisy teny an-toerana zavamisy any Nepal moa inona sy antsika resaka iny fandeha arisika hiverina indray ao a Madagasikara sy Indonezia no betranga sida indrindra hoy ny tompona ndraikitra raha nanambarany antotanisa mikasika an'ity VIH sida ity raha ny nambarany ONU sida dia i Madagasikara sy Indonezia no loha laharana erantany amin'ny tahany trangana sida nanambara moa ny ONU sida ny hoe raha ny eto a Madagasikara dia i mahajanga no ahitana tranga betsaka ankehitriny izay mahatratra enina isan-kerinandro izany ny tsy fahalalana onona ny hamaroan'ny mpivarotena sy ny fiarahany ireo mitovy fananahana no mampirongatra izany hoy ny fanazavan'ny tompona ndraikitra mikasika an'ity tsy mikaritina VIH sida ity manoloana izany zava-drehetra izany dia ny sosikevitra narosony governorany fagitra boeny dia ny hampidirana ny ady amin'ny sida anatin'ny fanabeazy amin'ny pirenena rehefa avy ny resadresaka ny mikasika ny trangana tsy mikaritina VIH sida moa isika dia ndeha arisika hanambarakely ny fanehoan-kevitra izay nambarany ity solom-bavam-bahoaka Nicolas Randrianasolo ity raha tsy ihany koa ianao raha diso misy lelaka loatra amin'ny filoha hoy ny hafatra izay nambarany ity solom-bavam-bahoaka ity
ity. Misy ireo mpanao politika namana isasany dia mitetiteny foana tokony ho sivanina ihany ny zavatra ambara hoy ny solombavam-bahoaka voafidy tao Betroka Andramatoa Nicolas Randrianasolo. Nampiatsiasy ny lazany marina ihany koa ity solombavam-bahoaka Nicolas Randrianasolo ity ny hoe mifanipaka amin'ny lalam-panorenana izany 3e mandat izany ka tsy isika mpanao lalàna indray no hanitsakitsaka ny lalam-panorenana. Fepotona fiasana roa ihany no azon'ny filoham-pirenena atao satria izay no mifanaraka amin'ny lalam-panorenana. Izany hoe raha fintinina ny zavatra izay nambarany ity solombavam-bahoaka Nicolas Randrianasolo ity dia ny hoe tsy tsara raha solelaka no lehibe indrindra. Rehefa avy niresadresaka ny mikasika na hafatra izay nataony iny solombavam-bahoaka iny mo isika dia le arisika hilaza kely ny mikasika ny vitrinina divaky nankaratra izay andian'ny fafito amby-roapolo ao Antsirabe. Fantatra fa nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany 1 septambra izany zavatra izany. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany alakamisy 1 septambra 2024 ny vitrinina divaky nankaratra andian'ny fafito amby-roapolo izay nokarakarain'ny fiovana fivondronany ireo orinasa eto vaky nankaratra. Ao anatin'ny 3 andro no hanatanterahana ity hetsika ity izay ahitana trano eva manodidina ny 300 mahery. Tanjony hetsika ny fampiroboroboana ny lafiny ara-toekarena ao vaky nankaratra. Rehefa voaresaka antsika moa ny mikasika aniny hetsika izay nisy tany vaky nankaratra iny dia ndeha ary horesantsika kely ny tohiny raharaha tany Andilamena izay raharaha fanapahandohan-jaza nisy tao Antoerana. Araka ny loharanom-baovao mikasika any aty raharaha fanapahandohan-jaza tao Antoerana ity mo dia nodorany olona androany ny fatiny pasy izay namony sy nanao sorona hitrandrahana vatosoa an'ilay zazalakely izay vao 7 taona monja. Maty voatifitry ny zandary tany Antoerana mony lehilahy ka izao nataony vahoaka lasa lavelona izao ny vata mangatsikany. Tonga amin'izao fihetsika izao moa ny vahoaka ny Andilamena satria tezitra izy ireo no sadotohina noho nahasaratsy izay feno abibina izay nataony ity pasy ity manoloana ny sorona izay nataony tamin'ilay zazalakely izay vao 7 taona monja. Somary efa betsabetsaka moa ny zavatra izay efa noresantsika sy ny zavatra izay efa nasiantsika resaka tato anatin'ity video ity. Raha fitipitinina ireo rehetra izay efa voalaza dia nilaza ny mikasika ny mpilalao ao anatin'ny ekipa-pirenena malagasy mo isika izay notsenena manokana teny amin'ny toerana fiaviny. Ny sasany moa dia nitsenena teny Anosizato fa ny hafa kosa dia nitsenena teny Itaosy. Tato ihany koa isika nilaza ny fanehoan-kevitra izay nambarany solombavam-bahoaka anankiray izay nilazany ny hoe ratsy rehefa diso misy lelaka loatra amin'ny filoha. Tsy tsara hoy ity solombavam-bahoaka ity raha nisy lelaka no lehibe indrindra hoy ny fanambarana izay nataony. Tato ihany koa isika nilazalaza ny toy ny zavantranga any Nepal. Voaresaka tato anatin'ity video ity ihany koa ilay kintany baolina kitra malagasy tamin'izany fotoana izany izay mararaka mila fanampiana amin'ny malagasy izay mpiray tanindrazana aminy. Tsy latsa-danja amin'izany ihany koa ny firesantsika ny mikasika ny tsy mikaretina VIH sida raha araka ny antotanisa izay navoaka ny tompona andraikitra ka hoy hoe betsaka ny zavatra izay efa voalaza ka tsy valamparana intsony. Ajanona antsika hatreko ny video antsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo na vita ny haino hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka hiato misesisesy zay fa tsy halavana ny resaka hametra beloma izay veloma vetivety fa tsy hoe akory veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ary tompoko lahy veloma tompoko vavy.